Ny vehivavy ve tia lehilahy be bibity? Valiny a, eny. Le somary matavitavy a, botabota, somary lavalava kely. Tsy hoe le makadiry be akory fa somary lavalava kely madondadonda, izay no tian'ny vehivavy amin'ny ankapobeny. Tsy hoe vehivavy rehetra akory fa ny ankamaroan'ny vehivavy. Na izany na tsy izany ary a, tsy voatery hoe nenay izany kely nenay dia ahoana izany ity, tsy mety ve izany ity, tsy izay ilay izy fa miankina amin'ny fampiasana azy a, izay no mampatonga ny zavatra hoe mety. Alaina ohatra anankiray fotsiny ohatra hoe raha te ho tafita isika dia tsy maintsy mianatra, mandalina, mikaroka, dia ohatr'izay ihany koa izany ilay milely, mianatra, mikaroka, mandalina dia izay vao mampihatra. Dia tsy misy maharatsy anazy fa na lehibe na kely ny bibitin'elah dia mahaiza mifaly sy mankafy izay eo an-tanana dia mila mianatra romantique elah dia mety tsara foana io dia mankafy foana madama.